Ry havana malala, am-pifaliana mandrakariva no azontsika mihaona toy izao, mihaino ny Tenin'Andriamanitra ary mandray ny hafatra tsara koa ho sakafom-panahintsika ho entintsika miaina amin'ity toloandro ity. Ao aminareo anie ny fahasoavana, ny famindram-po, ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Alakamisy 11 Jolay 2024, hibanjinantsika lohahevitra hoe Miaraha mandeha amin'ny Tompo Andriamanitrao. Andeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitro ô, Andriamanitro Ianao, mitady Anao fatratra aho, mangetaheta Anao ny fanahiko, maniry Anao ny nofoko. Eto amin'ny tany maina sy mangentana tsy misy rano. Toy izany nijereko Anao tao amin'ny fitoerana masina, hahitako ny herinao sy ny voninahitrao. Fa tsara noho ny aina ny famindramponao, ny molotro hidera Anao. Toy izany nisaorako Anao raha mbola velona koa aho. Amin'ny anaranao no nandratako ny tanako, toy ny voky-tsoka sy tavy ny fahavikisan'ny fanahiko, ary hamolotra falifaly ny hideran'ny vavako Anao. Amen. Hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra masina Ianao, ary mitarika sy mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny herinao, fa Andriamanitra Tsitoha Ianao. Midera sy mankalaza anaranao masina izahay. Mivavaka aminao izahay, Tompo ô, manoloana ny fahalemenay, ary izany indrindra no angatanay famindram-po aminao. Mamindrà fo aminay, ary mamelà ny helokay. Afaho izahay, fenoy fananao masina izahay hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny teninao izay hovakiana aminay, hamantaranay ny sitraponao Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no angatahanay sy anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Deoteronomia. Deoteronomia toko fahatelo amby 20, ny andininy fahafolo ka hatramin'ny fahadimy ambinifolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Raha mivoaka hiady amin'ny fahavalonao ny tafikao, dia mifadia ny ratsy rehetra. Raha misy olona ao aminao izay tsy madio noho izay nanjo azy tamin'ny alina, dia hivoaka eny ivelan'ny toby izy fa tsy hiditra ao anatiny. Fa rehefa hariva, dia aoka handro amin'ny rano izy, ary nony tokony ho maty masoandro, dia mahazo miverina ao amin'ny toby indray izy. Ary aoka hisy tany voafaritrao any ivelan'ny toby ho fivoahanao, ary mitondrà fataka miaraka amin'ny fiadianao, ka raha hipetraka eny ivelany ianao, dia miadia lavaka amin'ny fataka ka totofy ny fivalananao. Fa Jehovah Andriamanitrao mandeha eo afovoan'ny tobinao hamonjy anao sy hanolotra ny fahavalonao eo anoloanao, ka dia ho masina ny tobinao, mba tsy hahita zavatra maloto eo aminao izy ka tsy hiala aminao. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, manona ny fiadanan'i Jesoa Kristy aminao mandrakariva ry havana. Ilay fiadanana izay mitondra fahasambarana sy fifaliana ho antsika. Azontsika mandray indray ny hafatry mofon'aina omena anao tamin'ity anio ity dia ny Deoteronomia toko fahatelo amby 20, ny andininy fahafolo ka hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo. Anamarana amintsika aloha fa ny bokin'ny Deoteronomia dia milaza famerenan-teny na famerenana fanindroany indray. Tafiditra tsara ao anatin'izany ity anjara mofonainantsika ity, izay mampianatra antsika fa ny fiarahana mandeha amin'Andriamanitra dia mitaky fifadiana ny ratsy rehetra. Fifadiana ny ratsy rehetra. Andininy fahafolo izany ry havana. Mazava tsara eto ny hoe raha mivoaka hiady amin'ny fahavalonao ny tafikao dia mifadia ny ratsy rehetra. Raha misy olona ao aminao tsy madio dia hivoaka eny ivelan'ny toby izy. Ny fifadiana ny ratsy ry havana dia mariky ny fankatoavan'Andriamanitra ary mitondra ho amin'ny fitahiana sy ny fandresena izany. Ny atao hoe ratsy dia tsotra, izay zavatra rehetra na inona na inona io ka tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ary tsy mahafaly an'Andriamanitra. Raha te hahalala ianao hoe ratsy ve ny ataoko dia anontanio ny Tompo, ho mety aminao ve sa tsia izao ataoko izao? Fa izao koa, fahadiovana sy fahamasinana, izany no ilain'Andriamanitra. Fa Jehovah Andriamanitrao no mandeha ao afovoan'ny tobinao, mba tsy hahita zavatra maloto eo aminao izy, ka tsy hiala aminao. Mihasikasina eto ry havana, fa Andriamanitra tsy miara-mitoetra amin'ny fahalotoana na inona endriny isehoan'izany na inona, fa mazava ny filazany, Aoka ho masina ianareo, satria masina aho. Izany voasoratra ny Levitikosy ry havana toko 19 andininy faharoa. Fa ankoatr'izany koa dia tena mampianatra antsika mihitsy koa ny soratra masina fa fahadiovana dia tsy lafiny ara-tsiantifika natao hahasoa sy ny fahasalamana ihany fa tena mifamatotra amin'ny fiainam-panahy mihitsy koa. Mazava tsara fa tsy miara-mitoetra amin'ny loto Andriamanitra, koa izay mifandray aminy dia voatokana ho azy. Inona izany? Madio. Saino izany ry havana, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza fa ny fahafantaranay fa ny atao hoe Deuteronomie dia milaza ny famerenana fanindroany indray ny lalàna na ny fampianaranao na ny sitraponao. Dia averina ny efa nambara toy izay voalaza eto ny fifadiana ny ratsy rehetra, miaina ny fahadiovana sy ny fahamasinana rehefa mandeha miaraka aminao Andriamanitra. Tompo ô, mameraka manokana ny tokantranonay aminao izahay, ho tarihinao ka Ianao no miara-manapaka sy mandidy aminay ary hanam-pahefana amin'izany. Eny, hamonjy sy hampahery anay amin'ny fahoriana mianjady aminay. Tompo ô, tahio ireo manana andraikitra amin'ny fitsaboana ka anasitrahanao ireo marary mila ny vavakay. Ampaherezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo zokiolona sy sahirana. Hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasana, ny fianarana. Ampy mizara mantsy ny fahasoavanao dia tsy misalasala izay mangataka aminao. Tahio ny firenenay. Ka hiasa mahery ny fananao masina ry Tompo Raim-panjakana rehetra sy ny vahoaka Malagasy hijery ny fampandrosoana tokoa ity Nosinay ity. Ny vavakay dia atao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra anay izay efa nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay ô izay any an-danitra, hohamasina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ny Tompon'ny fiadanana anie hamehy anareo fiadanana amin'ny zavatra rehetra. Ho aminao rehetra anie ny Tompo. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.